Antokany meteo malagasy indray no mandroso tokantrano amin'izao fotoana izao dia toy izao ny vaovao azo farany mikasika ilay rivo-doza ENAO izay voaray tamin'ny 3 ora tolakandro any amin'ny distrikany Betroka faritra Anosy no misy ny vohibeny ary manafaingana ny diany manantona ny ranomasina izy amin'ny hafainganam-pandeha 520 km isan'ora. Ny rivotra entiny dia 50 km isan'ora ary tafio-drivotra 520 km isan'ora. Tsy misy fiovana ny filazana loza voarain'ireo faritra sy distrika rehetra na ray izany. Dia izay ny amin'ny ENAO fa toy izao manaraka izao kosa ny toetr'andro no vinavinaina ao amin'ny rapitso 10 ny volana Martsa 2024. Ao amin'ny maraina dia hanorana malefaka ny Sava sy Analanjorofo. Hitoenorana matevina kosa ny Atsimo andrefana, Hotomatsiatra, Iorombe, Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy. Andrahoana sy mety arahana herika manify kosa ny amin'ny faritra sisa. Ao amin'ny tolakandro indray dia andrahoana sy hanorana malefaka manerana ny Madagasikara ary mbola hitoy mafimafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra. Mikasika ny maripana ao amin'ny rapitso maraina indray dia misy fidinana ety amin'ny faritry ny Havotany fa miakatra kosa ny Ray-Pahatelo Atsimo. Ny ambany indrindra dia 17 degré Celsius ety amin'ny faritry ny Havotany, 20 degré Celsius kosa ny any faritra avaratry Madagasikara. Ao amin'ny rapitso tolakandro dia hisy fiakarany maripana 20 hatramin'ny 20 degré ny any amin'ny faritra avaratra ary ny ety amin'ny faritry ny Havotany 20 hatramin'ny 20 degré Celsius. Dia mametraka ny mandrapitafy indray to klasy vavy.